ho antsika vahoaka n'Antananarivo sy ny manodidina rehetra. Mahafaly ny Amity Chapel International ny manolotra ho anao fitombavaka lehibe ho amin'ny andavanandro. Ny alahady manomboka amin'ny 7 ora maraina ny fidirana voalohany ary amin'ny 10 ora latsaka fahefany ny fidirana faharoa dia tena goavana dia goavana ny fotoana isaky ny alahady io. Ny alatsinainy amin'ny 12 ora atoandro hatramin'ny 2 ora latsaka fahefany dia fotoana lehibe iarahana amin'ny pasteur Tovinarivo Tremarivony hitondrana mambavaka manokana ny asanao ny fidiram-bolanao ny makasika ny fiarina rehetrarehetra ny tena hoentina mambavaka isaky ny alatsinainy amin'ny 12 ora. Ireo rehetrarehetra ireo dia ho totosaina etsy amin'ny Mongote Andrefanambojanahary izany fotoana lehibe sy goavana rehetra izany. Tongava tompoko fa andray fahasoavana io. Mampitombona mandrakariva amintsika ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo. Alleluia. Ary ny fiadanany Tompo ane ameno tokantrano sy ny miankonantsika menakavy. Alleluia. Misaotra ny Tompo lehibe manana fotoantsika amin'ity fotoanan'io ity afahana andreny amin'ny tenin'Andriamanitra, ny afatr'Andriamanitra izay itombotsika ao amin'ny fahasoavana. Alleluia. Tadio fa ny tenin'Andriamanitra dia tsy natao henona fotsiny fa natao akatoavina. Fa ny bokin'ny Jakoba toko voalohany andininy 2:20 dia nilaza manao hoe vaoko mpakato ny teny ianareo fa tsy peny fotsiny ihany ka mitaka ny tenanareo. Misaotra an'Andriamanitra sika ao anatin'izao seminaire lehibe momba ny Pentecoste izao satria ny zavatra rehefa resahana na ny zavatra rehefa verimberina dia zao ny mahafinaritra dia ho tanterahana izy zay. Alleluia. Tahakinao rehefa alohan'ny alanao ohatrano dia mamerimberina amin'ny zanako manao idio tsara antrano rakizy dia fery ambavahady ianao mbola miteny any endre tsara dia idio tsara antrano rakizy. Ny zavatra rehefa verimberina ohatr'izay dia zavatra ngeza be izy zay. Tenenina anao ny zavatra rehefa verimberina dia ngeza be izy zay. Tsisy zavatra ngeza be zany ka hoe indray mandeha miteny fotsiny hoe io vola be akoa dia izay fotsiny fa mandra-pilamina amin'ny ana rehetra dia averimberinao foana. Tandremy fa io vola koa io zavatra io lehibe izy zay. Ary no heveriko fa matombola averin'Andriamanitra ao reniny sofinao ary nataon'Andriamanitra isy ity fotoana anio alahady maraina ity dia no heveriko fa anao zavatra ngeza be aminao Andriamanitra. Matona averin'Andriamanitra isy ny alahady androany dia matoka fa isy zavatra ngeza be tian'Andriamanitra tao amin'ny fiainanao. Amen. Ato amin'ny jerintsika ny ten'Andriamanitra izay voasoratra atao amin'ny bokin'ny Ezekiela. Ezekiela toko fa 17. Ezekiela toko fa 17. Andininy voalohany no jerentsika amin'ny anaran'ny Tompo. Ezekiela toko fa 17 andininy voalohany. Rehefa hita dia vaky toy izao ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Tao amiko ny tanàn'i Jehova ary ny fanahiny no nitondrany Jehova nivoaka dia napetrany teo amin'ny lohasafian'ny taolana ary nitondrana ndehandeha teny amin'ireo izy ary indreo betsaka dia betsaka teny amin'ny lohasaha ireo ary indreo maina dia maina ireo. Ary hoy Jehova tamiko, ry zanak'olona, mo mety ho velona ihany va ireo taolana ireto? Ary hoy izao, Jehova Tompo, ianao no mahalala. Dia hoy indray izy tamiko, maminany amin'ireto taolana ireto, ka ataovy aminy hoe ry taolamaina, meno ny tenin'i Jehova,
izao lazainy Jehovah tompo amin'ireto taolany reto, indro asiko fofinaina ianareo ka ho velona, ary asiko ozatra ianareo ka hampaniriako nofo, ary hosaronako hoditra ianareo, ary asiko fofinaina ianareo ka ho velona, ka dia ho fantatrareo fa izao ny Jehova. Dia naminany aho arak'izay fanandiny aho, ary noho efa naminany aho dia injanony izy feo, ary indreo nihetsiketsika sady nifanantona ny taolana, samy nanantona ny taolany namany avy. Ary hitako fa indro nanirozatra sy nofo, ary nisarona hoditra izy nefa tsy mbola nisy fofinaina teo aminy, dia hoy izy tamiko, maminany amin'ny fofinaina. Eny maminany izy zanak'olona ka ataovy amin'ny fofinaina hoe, izao no lazainy Jehovah tompo, manatona avy amin'ny rivotra efatra ry fofinaina ka tsotsofy ireo voavono ireo mba ho velona izy. Dia naminany arak'izay efa nandidiny ahy aho, ka dia nidira amin'ny fofinaina ireo ka velona, dia nijoro tamin'ny tongony izy marobe, dia marobe tokoa. Dia hoy izy tamiko, ry zanak'olona, ireo taolan'ireo dia nitaranaka Israely rehetra. Indreo izy efa manao hoe maina ny taolanay, levona ny fanantenanay fongotra izahay, koa maminany ka ataovy aminao izao ny lazainy Jehovah tompo maro. Indro ry oloko izao nanokatra ny fasanareo, ary ampiakariko avy amin'ny fasanareo ianareo ka ho entiko ho any amin'ny tanin'ny Israely, ka dia ho fantatrareo fa izao ny Jehovah, raha manokatra amin'ny fasanareo aho ry oloko, ka ampiakatra anareo hiala vao amin'ny fasanareo, ary ataoko ao anatinareo fanahako, dia ho velona ianareo, ary amponeniko any amin'ny taninareo ianareo, ka dia ho fantatrareo fa izao ny Jehovah, no efa nyteny sady natanteraka izany, hoy Jehova. Miteka mafy dia mafy any tompo isika. Halleluja. Tenin'Andriamanitra zay hoentina amintsika rehetra ny ora lasana bavy, dia tenin'Andriamanitra melombelona ny fanahinao. Ary na iza tonga eto ka ohatry mitady ho maimaina na reradreraka, tsy azo ekena ao anatinao tsony zany famainana zany, fa hiamatanjaka ianao ary miamahery ianao, miasalama ianao ary mevoronofo ianao, ary hotahin'Andriamanitra ianao. Ny iza mety lanina retina tonga eto ka tohatry ny kelikely, tohatry ny lanina retina dia ohatry ny tady fitifitiny. Lazaiko amin'ny anaran'i Jesosy androany fa ny tenin'Andriamanitra zay renesinao eto, ho voronofo, atonga nofo eo amin'ny fiainao, atonga fiainana tsara eo amin'ny fiainanao, atonga fiainana tsara lavitra mihoatra noho izay nieritreretinao, satria andefa amin'ny teniny izy mba hasitrana azy. Halleluja. Tantara anankiray no naseho amin'ny Baiboly, tantarana lehilahy anankiray izay azo heverina fa lehilahy nanana antson'Andriamanitra manokana, Ezekely. Lehilahy izay noentin'Andriamanitra tany amina toerana zay tsy dia fahita firy. Tadidio ry havana fa ny fitondran'Andriamanitra dia tsy takatry ny saina mandrakizay. Tenenao zany eo akaikinao, tsy ho takatry ny sainao mandrakizay ny fitondran'Andriamanitra anao. Marina ane zany resahako anao zany, tsy ho takatry ny sainao mandrakizay ny fitondran'Andriamanitra anao, fa zao fotsiny zavatra azo antoka, ny résultat positif foana na manao ahoana fitondranana, na manao ahoana manao vamainina faran'izay mafy, na manao ahoana fitondran'Andriamanitra, na manao ahoana na dia tsy takatry ny saina azy, efa azo antoka ny arrivé, efa azo antoka ny fiafarany, fa ho amin'ilay hoy fiafarany raha lasana bavy a, ho amin'ilay tena tsara ny fiafarany raha lasana bavy a. Halleluja. Ola iry zay manao hoe tsy ho takatry ny saiko zay rehetra mety lahatra ao. Ry havanao, na piasa koko manao ahoana, na atodo manao ahoana ary ny zanak'olombelona, Andriamanitra le namorona anao mbola manana fisainana lavitra, tsy ho takatry ny sain'olombelona mandrakizay. Amen.
zao ny zavatra nizanga ity mpanompon'Andriamanitra ity dia mpanompon'Andriamanitra azo heverina fa tsy nieritreritry ny andehany amin'izany taolamainy zany. Misy moa mpanompon'Andriamanitra sasany matahotra fasana fatratra vao hoe mitady trano zany ahita mpanompon'Andriamanitra ohatry zany mihitsy, mitady trano dia le trano tiany fa ny olany dia zao eo akaikina fasana le izy, tsy metimety ihany kosa izy. Fa neny Ezekielany ray tsy hoe eo akaikina fasana no tranony fa nasaina nandeha mihitsy izy teny ampivoana taolapaty, nasaina namakivaky taolamaina. Raha ny fomba fijery ara-nofo marina mafy raha isy andeha amin'izany, izany mbola andeha hiasa fatratra sy mbola hiasa saina amin'izay taolapaty any. Fa zao hoy Andriamanitra, mba hanehoana fa ao anatinao ny herin'ny fanamasina, tsy maintsy mandalo any amin'ny taolamaina ianao ary mampiseho ny voninahitra amin'ireo taolamaina ireo, mba hahafantarany ny olona rehetra fa manana ny fanahin'i Jehovah ianao, dia tsy maintsy lalovanao io taolamaina io mba hahatonga an'ireo taolamaina ireo ho lasa olombelona indray, hahatonga an'ireo taolamaina ireo tena ho lasa velona indray. Eny io tsara zay lazain'ny Tompo aminao androany. Mety mandalo taolamaina be ngamba ny asa mandraranao, mety mandalo taolamaina be ngamba ny fidiram-bolanao sy ny tokantranonao, mety voanikeo maraina nareo mivady na kifampively amin'ny lapoaly sy ny kaserole, mety taolamaina fatratra mihitsy ngamba ny ainanao anatin'ny tokantrano. Ny dikan'ilay hoe taolamaina dia tsy misy fahavanonana fa toa ohatry ny tena jeretra jerena dia tikina daholo, tsy mahita fiadanana, tsy mahita fahatsarana sy endrika tsara ngamba ianao tokantrano. Zany ny dikany hoe taolamaina, tsy mba mahita zavatra tsara ngamba ianao amin'ny tokantrano fa zavatra toa ohatry ny tena maimaina, toa ohatry ny tena ohatry ny tsy dia manahoana, ohatry ny zany angamba ny hainao ny toeram-piasana any amin'ny fiarahamonina any. Fa androany manendry anao Andriamanitra andehany amin'izany toeran'izany mihitsy androany, mba hanehoana ny voninahitra Andriamanitra eo amin'ny fiainanao raha lasana bavy, mba haneken'ny olona fa velona ny Andriamanitra izay ivavahanao. Mila ho hita-boky hita-pirenena koa ny riavana ny fomban'Andriamanitra anao e. Teninao zany eo akaikinao, mila hitan'ny olona mihitsy koa ny fomban'Andriamanitra anao e. Hitanao mahatonga azy ireo mbola ohatrany mbola manevatevanao sy rehetra, ohatrany mbola heveriny fa mbola azo vazivaziana ny Andriamanitra ao. Fa za te hanoro-hevitra anao amin'ny anaran'i Jesosy amin'ity maraina ity, fa ny fahafenon'ny fanamasina ao anatinao androany dia te hilaza aminao ahatonga ny olona rehetra hivanaka sy tena ahatonga ny rarakivy ny latsaka mihitsy manao hoe tena velona marina ny Andriamanitra eto. Alleluia, alleluia. Netiny Jehovah nandeha eraky ny azo heverina fa eraky ny tanàna misy taolana na any amin'ny fasana mihitsy Ezekiely. Ao narangaroa ny fahitanao azo i Jehovah, jereva miparitaka daholo ny taolana rehetra, paritaka daholo ary tsy fantatra intsony hoe anizy ity na anizy ity, fa tany amin'ny loha safen'ny taolapaty nitondrana azy. Raha ianao ny teo amin'ny toerana sao dia lasa nitsoka nandositra, aza me tsara velatsy. Iza kosa aloha andeha hiaritra amin'izany, fa na dia tsy miesika raha ny taolana atao ohatry ny miorokoditra ihany ny zanak'atido. Andriamanitra orera, fa neny Ezekiela tena hoe
io loasa io dia zao fotsiny tao anatin'ny loasa io taolana fa hoy Andriamanitra ao anatin'ireo taolan'ireo ao anatin'ny fandehanana ao anatin'ireo taolamain'ireo no anaporifoky ho hitan'ny olon rehetra fa lehilahy misy mifanamasina ianao Ezekely. Halleluja. Lehilahy fenosotr'Andriamanitra ianao ry lehilahin'Andriamanitra. Fa zao manontany hevitra ho aloha. Ahoana mety mbola misy fanantenana ve sa ahoana? Tsotra mivaly teny Ezekely. Tompo, ianao no mahalala. Fa fantatrao, ny fitondran'Andriamanitra anao dia tsy ho takatry ny saina mandrakizay. Ary tsy azo ny fahavalo faritana ny fiainanao rehetra zay ho avy. Tsy azo ny fahavalonao faritana ny fiainao zay ho avy. Fa fitondran'Andriamanitra anao ho lasa lavitra lasana bavy. Halleluja. Ny lalanao no mety azony sombana. Ny fiainanao no mety azony potehina. Fa ny fomban'Andriamanitra anao tsy azo potehina mandrakizay raha lasana bavy. Ny varotra zay ataonao mety azo parana. Mety azo ny siparana ny fiainatokantranonao. Mety manana fahefana kely fotsiny izy isopatra zay tiany siparana rehetra. Fa te hilaza aminao rehefa n'Andriamanitra mandray andraikitra ka mitondra ny fiainanao, tsisy ady hevitra. Tsisy ady hevitra hoa. Halleluja. Fomba hitondran'Andriamanitra anao tsy ho takatry ny saina. Ny fiainanao mety ho sombain'ny olona, soparan'ny olona. Ny tokantranonao mety hanaovan'izay rehetra mety toetra tsy zakany. Fa ny fomba hitondran'Andriamanitra anao tsy azon'izaniza takomana, tsy azon'izaniza gafina, tsy azon'izaniza kitihana, tsy azon'izaniza potehina. Satria ny tanan'Andriamanitra mitondra anao raha lasana bavy malala. Halleluja. Zao no any nahafinaritra. Rehefa naminany Ezekely ny amin'ireo taolana ireo dia hoy ny Baiboly, ary nambara amin'ny Baiboly foana fa ho asiako fofinaina. Ary miverimberina foana izay teny izay atao anatin'ny ten'Andriamanitra mivakitsika teo ty. Manani an'ireo taolan'ireo nareo fa asiako fofinaina. Ataovy amin'ny taolamainao hoe menoa ny tenin'i Jehova. Izao no lazain'i Jehova. Izao no lazain'i Jehova Tompo amin'ny taolana ireto. Ino asiako fofinaina ianareo ka ho velona. Ina le mahavelona. Fofinaina avy amin'izy. Teo le taolana tsy misy ninona, tsy misy endriny. Hita fotsiny hoe taolan-dava, taolan-tsatra, taolan-atitra, tena hita hoe izy tena taolana tena mandreraka. Tsisy nofina kely azy. Fa zao foana ny tenin'Andriamanitra tamin'ny Ezekely. Maminany amin'ireo taolan'ireo fa asiako fofinaina ireo taolan'ireo. Asiako fofinaina io dia ho velona. Izy tsy miteny manao hoe asiako fofinaina io dia mijanona ho taolana. Izy tsy miteny manao hoe asiako fofinaina io dia hijanona fotsiny amin'izao na hifanantona fotsiny dia ho tafajanona amina taolana. Non. Fa zao lazain'ny Baiboly, asiako fofinaina ny taolana. Zay taolamaina dia anina ho Baiboly dia ho velona. Androany maminany amin'ny anaran'i Jesosy fa ny taolamaina eo amin'ny fiainanao ho velona androany. Noho ny amin'ny fofinaina ny fanamasina, noho ny amin'ny fofinain'Andriamanitra eto, ho isy fahavelomana miditra miaraka amin'ny fanamasina. Raiso amin'ny anaran'i Jesosy ho anao zany. Raiso ao tokantranonao zany fofinaina mahavelona izany. Raiso ao tokantranonao zany fofinaina mahavelona izany. Raiso amin'ny anaran'i Jesosy zany. Mety ozy ny dokotera manao hoe impossible ny ahasitrana anao. Me hoanina zay tiany hoanina izy. Tsy ho velona tsony izy. Tsy ho velona tsony izy me sakafo zay tiany hoanina izy. Fa nilaza aminao amin'ny anaran'i Jesosy fa laingy zany. Tsy ho fatiny io aretin'io zany ianao.
maminano anao afa-tsy ho fatin'io aretin'io zany ianao fa Andriamanitra miteny amin'ny alalan'ny vavan'ny mpanompony androany fa ny fofinaina mahavelona hamelona anao androany. Ny fofinaina avy amin'Andriamanitra mitondra fahavelomana. Raha nanamboatra ny zanak'olombelona Andriamanitra dia nambarany tany amin'ny bokin'ny Genesis 2:2 fa zao nasiana fofinaina avy amin'ny vavan'Andriamanitra ny zanak'olombelona dia zao dia velona izy androany. Ny fofinaina avy amin'ny tsitoa hamelona ny taola maina rehetrarehetra any ambadibadika rehetra any. Zay tianao ho veloma androany dia ho velona. Zay tianao ho veloma androany dia ho velona. Zay tianao ho veloma androany dia ho velona. Ry mpijery fahitalavitra, zay tianao ho veloma androany dia ho velona. Halleluja. Aza matahotra miditra any anatin'ny taola maina rehefa any ny tondran'Andriamanitra anao, fa any no ameloman'Andriamanitra ny maty rehetrarehetra. Halleluja. Halleluja. Kanefa koa aza mirary ny isin'ny taola maina. Halleluja. Zao no izy ny fanahy fahavelomana avy amin'ny fofinainy tsy toy eto androany. Io ara-panahinao tohatry ny mitsanga-miemitra io ho velomana tanteraka io androany. Tsy azo ekena riavana ianao mitsanga-miemitra ara-panahy io fa isy afony tsy toy, isy fofinainy tsy toy androany. Amelona ny ara-panahinao, amelona fitiavam-bavaka ao anatinao, amelona fitiavanao mamonjy fivorim-bavaka, amelona fitiavanao an'Andriamanitra. Amen. Misy fotoana ny ara-panahinao tohatry ny tena miaka-midina tsy fantatra be n'izany dia noho tsara zay ambarako aminao. Ny tena problème tsy le hoe izy miaka-midina fa ny tena problème tsy fahampiny ny fofinainy tsy toa anatinao, tsy fahatongava ny fofinainy tsy toa, fa raha tonga ao anatinao ny fofinainy tsy toa na ny fanahy masina androany, izy fanahy fahavelomana miaraka amin'izay raha saina bavy. Alleluja. Izy fiainan'olona ho velona eto manomboka eto. Amen. Ho an'ny olona anankiray zavatra mba hitako izy ity, izay azo avena manao hoe efa kelikely ainy, misy fotoana makao amin'ny hôpitaly dia mahita tsara an'izany, dia mikarakara ao ny dokotera dia ny anisan'ny voalohany ataon'ny dokotera manisy oxygène. Eny tsara zay ambarako aminao. Andriamanitra dia Andriamanitra feno fahendrena. Afaka ny hitehaka mafy azy ve ianao ny amin'ny fahendrena. Zao ny zavatra misy rehefa tonga tao amin'ilay taola maina Ezekela dia raha taolana izy tamin'ny voaloha dia ny fanantona dia ny Baiboly nasiana nofo dia nasiana ozatra dia ny problème mbola tsy ampy zavatra anankiray, zavatra tokana ny tsy ampy tao amin'ireo zavatra azo heverina fa ozatra sy nofo ny fananton'ireo dia ny fofinaina. Dia zany izy vanim-potoana nieritreritra manao hoe fa naninona ary tsy ilay fofinaina aloha no natao voalohany, fa naninona no natao tany amin'ny farany ilay fofinaina. Tsotra ny antony, Andriamanitra dia tia zavatra manao zavatra tsara. Halleluja. Andriamanitra dia zatra manao zavatra tena tsara. Tsy manao kitoto zany ny Andriamanitra ao, satria raha fofinaina no nataony voalohany dia lasa taolana mandehandeha fotsiny le izy fa tsisy ozatra, tsisy nofo, lasa horera araka ny fomba fiteny. Fa zao nataon'Andriamanitra ny endrika rehetra maha olona n'lay nofo rehetra,
tsy maintsy nasiana ozatra tsy maintsy nasiana nofo teo i Andriamanitra ny amarana anazy mba tonga azy hetsika sy andeha dia fofinaina. Ino tsara zay lazaiko aminao amin'ity alahady maraina ity. Mety efa nanao zay zavatra natao rehetra Andriamanitra tamin'izay alahady maro zay, fa amin'ity alahady maraina ity dia nametraka faminanina ho ambavako Andriamanitra fa na iza tonga eto ka vorolana iain'ny feon'Andriamanitra eto dia anomboka andeha amin'izay ny fiainana eo ambadika izao fotoana izao. Anomboka andeha amin'izay ny fiainana eo ambadika izao fotoana izao satria ny fofinainy tsy toy no ampandeha azy manomboka eto. Manaova amena faran'izay mafy. Rehefa ampy ny oksizena iainan'ny olona dia anomboka anatena izy fa velona izy zay. Rehefa ampy ny rivotra iainan'ny olona dia anomboka anatena izy fa tena tonga lavatra ary tonga amin'ny tanjona izy zay. Eny tsara zay ampitaiko aminao androany. Anio maraina Andriamanitra dia nampiteny anay fa izy fanahy fahavelomana anaraka an'izao toriteny izao. Ary anomboka andeha ny fiainanao. Mahainao avy ianareo rehetra azafady. Zay ny afatr'Andriamanitra amin'ity maraina ity. Andeha ny fiainantsika rehetra. Andeha ny fiainantsika rehetra. Andeha ny fiainantsika rehetra. Halleluja. Halleluja. Anomboka hita amin'ny fiainanao mandeha zay manomboka eto. Ary manomboka eto loharano be tsy hay tohaina ny any anatinao any. Isy loharano amatsiana ny asan'Andriamanitra any anatinao any. Amatsiana ny mpanompon'Andriamanitra anatinao any. Raso amin'ny anaran'i Jesosy zany. Hatramin'izay mety zavatra tsy mandeha ny hitanao fa hitanao fotsiny hoe mba mitsangana dia mitsangana fotsiny. Hoe manana tsena ianao dia hitanao fa tsena fotsiny fa tsena tsy mandeha. Anarany fotsiny tsena fa tsena tsy mba mandeha mihitsy angamba ny tsenanao hatramin'izay. Fa toa ohatry eo daholo ny anona rehetra fa dia zara raha mba misy mividy. Tsofoko rano manomboka eto fa zany ny faminanina voaraintsika amin'ity maraina ity. Fa andeha ny varotra zay ataonao. Andeha ny asa zay ataonao. Andeha ny business zay ataonao. Satria faminanina avy amin'Andriamanitra zany satria tonga ny fofinaina mahavelona avy amin'Andriamanitra androany. Dia raisitsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy zany. Amen ave. Teneno ny tenanao raha sitraka ao indrindra. Tsofoko rano ny tenako sy ny momba sy ny ankonako tsy maintsy mandeha ny fiainanay manomboka eto. Averimbereno tsofoko rano ny tenako sy ny ankonako fa tsy maintsy mandeha ny fiainanay manomboka eto amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy maintsy mandeha ny fiainanay satria ny fofinainy tsy toy no efa midina ao anatinay. Averimbereno tsy maintsy mandeha ny fiainako manomboka eto. Tsy maintsy lasa lavitra amin'ny fiainako manomboka eto amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy maintsy mandeha ny fiainanay. Hiteraka sorakoraka amin'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra. Manaova amena mafy. Halleluja. Fofinaina ny andrasana dia nandeha ilay fiainana. Androany le fofinaina dia tsy inona fa mifanamasina. Fofinaina avy amin'Andriamanitra dia tsy inona izany fa mifanamasina. Androany ny fanamasina ampandeha ny fiainan'ny olona rehetra. Ny fiainana tsy nandeha rehetra hatramin'izay miova tsy maintsy mandeha manomboka amin'ity androany ity. Hoy amin'ny teninao miova tsy maintsy mandeha. Tsy maintsy mandeha. Mahainao avy ianao tsy maintsy mandeha. Halleluja. Hitanao maha-Andriamanitra faindrenan'Andriamanitra. Tsy le taolana no nasiany fofinaina. Fa raha le taolana no nasiany fofinaina tsy afaka mihazakazaka firy. Jereo amin'ilay olona somary kelikely vatana le mahikely le ohatran'ny toko fafy reny fa tonga reny dia mitolefika ho azy.
le hoe taolany tena sisa paty tony. Nahita olona anankiray zay a fianakaviana tena akaika tena efa taolana amin'ny fony hoditra fotsiny fa izy tena efa taolana. Anisy anabavy zay teto mety efa niaratsika nahita fa raha le fianakaviako mety tsy hitanao fa anabavy kely zay teto tena taolana amin'ny fony hoditra fa vao manomboka mandeha kely eo amin'ny 3 mètres na 5 mètres tonga dia efa makasezy satria reraka. Fa ny Andriamanitra tsy le taolana nasiany fofonaina mba handeha fa ozy izy tsy maintsy asiana nofo, tsy maintsy asiana ozatra dia asiana fofonaina fa na iazakazaka ary io dia manana hery ahafana miazakazaka. Eny io tsara zay ambarako aminao, ny fiainanao zany zavatra hitan'Andriamanitra zany. Mety efa manana zavatra kely ahafana miainga ianao fa telaza aminao ary efa tonga ao anatinao ny fanamasina ho lasa lavitra zany raha lasana bavy a kely ny andohana fa ho lehibe ny fiafarany tsofrano eo akaikinao tsy maintsy mandeha ny fiainany se manomboka androany. Alléluia. Tsy maintsy mandeha. Rehefa Andriamanitra nyteny an'izay manao hoe mandeha izy zay ka na hosakana ny famisaviana sy mpamosavy manao ahoana ary dia tsy voasakana satria Andriamanitra mihitsy manome ordre manao hoe mandeha va amin'ny fofinainy. Amen. Ary tsy fidiram-bola anankiray fotsiny ny andeha ny fiainanao amin'ity. Amen. Tenenina aminao tsy fidiram-bola anankiray ihany no andeha fa ny fidiram-bolanao rehetrarehetra na le somary kelikely na le somary efa lehibe na le somary atonontonony andeha be tsy saoty zany io. Andeha be tsy saoty zany io a. Amen. Zany eny faminanana lazain'ny Baiboly teto hoe 1:10 dia naminany arak'izay efa nandidiny ahy aho ka dia nidiran'ny fofonaina ireo ka velona dia nijoro tamin'ny tongony izy ireo ka marobe dia marobe tokoa. Mafantatrao tsy le zavatra nderitreretinao iny ihany no andeha fa na hatramin'ny zavatra tsy nderitreretinao ary andeha daholo dia ho gaga ny olona rehetra manao hoe fa ahoana koa tony zay manao lasopy tsy mandeha mihitsy izy nefa sady manao fripy manao lasopy manao zavatra rianary tatolo mandeha daholo zay anazy dia aza gaga fa rehefa mandeha tsara ny fiainanao atafatsangana trano ianao omen'Andriamanitra fiara ianao omen'Andriamanitra anao zay ilainao sy tediavinao. Zany natao hoe fiainana mandeha. Dia tenenina eo akaikinao tsy maintsy mandeha ny fiainany se manomboka eto. Dia tenenina izy tsy mijanona amin'izao fotsiny fa mbola hosokafan'ny tompo daholo ny lalana rehetra. Afaka ndray amena mafy ny tompo azafady mino an'izany fiainana hoe ianao tonga tio ngamba efa tena tsy mahita ninona tao tsony satria efa lany vola tany amin'ny dokotera tany amin'ny olona maro samihafa tany lany pisoloko fotsiny ngamba amin'ny volanao dia tena ozy ianao tena leo aka tsy hanao tsony a fa za miteny aminao na ny zavatra tsy apozinao ary dia andeha ho azy manomboka eto. Alléluia. Satria ianao le Ezekela ampandeha ny zavatra rehetrarehetra ao tokantranonao
ary mifofona tsy tona le fanamasina androany efa mamelombelona ny ambadimbadika rehetrarehetra any androany raha angataka ny fanamasina anao ho tonga ao aminao sy ny tokantranonao izy androany amelona ny fiainanao eto am-pamaranana aza matahotra zay fomba hitondran'Andriamanitra amin'ny fiainanao aza matahotra zay zavatra tian'Andriamanitra ataonao sy tian'Andriamanitra ho alehanao fa raha Andriamanitra no efa Andriamanitra ao Andriamanitra no mitatana anao Andriamanitra no itokianao milaza aminao ny olona mety manampina ny lalanao fa Andriamanitra tsy tapidalaka le mandrakizay zany amen aleo izy gafy aleo izy isopatra fa ho hitanao fa ho ataon'Andriamanitra mikorotana tanteraka indray ny toe-java-misy rehetra mba hisokafany lalanao sy andehana ny fiainanao possible azon'Andriamanitra tanterahany zany possible azon'Andriamanitra tanterahany zany azon'Andriamanitra korotana mihitsy ny monde entier rehetra zao tontolo zao mba hitahina ny zanak'Andriamanitra nahoana tsy manao amena mafy azony atao aminao zany raha nabavy raha lamalala fofinaina mitondra fahavelomana ary mitondra fandehanam-piainana tianao andevy ny fiainanao meteza ho fenon'ny fanamasina isan'andro tianao isosa ve ny lalanao meteza andeha amin'ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra tianao tsy ho tapidalaka leve anao avelao ny tompo hitarika anao amin'izay lalana tiany rehetra hitondrana ny fiainanao fa ny fanekeno amin'ny fitondran'Andriamanitra ampivanaka ny hafa raha lasa nabavy tenenina anao ampivanaka ny hafa amin'ny fiainanao manomboka androany ampitolagaka ny hafa amin'ny fiainanao manomboka androany arakaraky ny siparan'ny olona anao io fa mbola misy lalana itsofohanao ihany andehananao arakaraky ny ampisavian'ny olona anao io fa mbola mahita lala kombana ihany ianao amin'ny mahazanak'Andriamanitra anao tsy anaranao mandrakizay ny tompo omaly zay teny amin'ny samafina eny fijonoavolombelona tena mipopoka mihitsy tena nitahin'Andriamanitra mihitsy olo anabavy manao hoe ty zanako teo izy izy atrany kibo no efa nisiparany fahavalo fa nisiparany devoly nisiparany mpamosavy hoe na ray maty za na ray maty ny zanako sa ozy izy efa mahita fa efa tokony ho teraka nefa ny dokotera mahita manao hoe mbola hoely tsy mbola misy fambara tsy sinina fa nakao amin'ny dokotera ozy izy defa tonga tao amin'ny dokotera de jereny dokotera de hoe mbola somary maharitraritra kely zany efa mahita fa tena fotoana an'izao tombadika izay indrindra de nanena ozy izy tonga de mipotra vany le zaza ino tsara rehefa mipotra vany le zaza ozy izy de tsy hoe zaza velona fa zaza efa maty mangana be tena andoantika amin'ny fianakaviana ozy izy mivavaka hoe mangataka famindrapon'Andriamanitra ho an'ny zaza isika sy ho an'le anabavy mba ho velona reo efa ho adiny ray teo eo ozy izy namelomana an'le zaza de nomboka nikofoka ny ray le zaza alleluia de nikofoka le zaza inona onny ty atao anaty le zaza fofinainy tsy to alleluia zaza efa maty ary ny zavatra hita ozy izy tena mangana be le zaza ary tena mangana tsy mbola nite zaza ohatry zany hatramin'izay ny ainako
dia mena le zaza ozy izy rehefa velona dia zao ny zavatra hitako hoe tena zanako ve ty mangana dia nametrahako tanana ozy izy tena nahagaga fa vita indray fa metraha tanana niova ny koleran'le zaza asio tehaka siorakoraka mafanja sosy hina nampiova ny koleran'le zaza fofona iny tsy to rehefa mifofona iny tsy to niditra tao anatin'le zaza namelona n'le zaza dia zay rehetra faminanina ny tenen'le reniny dia tonga tamin'le zaza daholo halleloia dia nisy vampotona indray ozy izy efa somary lehibebe indray le zaza efa lehibe dia nenjera avy any amin'ny deuxième étage dia tonga dia nenjera dia ozy ny olona andana eto hôpitaly dia zay ozy izy ny tena hoe mahavonjanay ny Andriamanitra ay halleloia teny ary dia efa tonga ny ariva ozy izy dia mivonoa ny olona daholo ny radioany rehefa somary arivariva iny vonoa ny olona daholo ny radioany fa zavatra tokana ny andrasany tao tokantranonay ranomaso ny antony aminoa ny olona ny radioany zany mba hainoa ny olona manao hoe maty le zaza mba hisy ranomaso igoigoika be ao anatin'le tokantrano kanefa ozy izy vo maiky izay ny vavaka alakaraky ny naminona ny radio ozy izy dia nasandratsay ny vavaka sy fiderana an'Andriamanitra zava-dozany ery avana zany hoe zaza kely avy any amin'ny deuxième étage mitotony atsy hoe vita ny totony fanarahana barika le gamanty reny zava-dozo zany rehefa nandinika alizy dia resaka famisaviana trany amboaka mihitsy le izy dia zao ny zavatra nitsanga rehefa marainy ny andro io fa mbola le zaza tsy mahatsiaro tena dia zao ny nataondry zareo andao ampinanina sy paracetamol aloha dia tsy netininana le zaza za tsy hinana fanafody tsy mahatsiaro tena dia tena hoe tsy mihinana fanafody ty jereva sokafana vavany tsy mahinana mba fantatrao ve ny fietsika nataon'ireo olon'ireo zay napite idera sabata ny andro tamin'ny vamotaona io izy sabata maraina dia nanapa-kevitra zay na ho faty ty na ho velona andeha ho any am-piangonantsika tola maina ane zany ry havana sao dia tsy fantatrao efa tsisy fanantenantsony ane zany na metsiny azy daholo ny fianakaviana sy ny havany rehetra dia tonga tao am-piangonana izy zany dia tonga dia teo amin'ny devant mihitsy dia nadabony teo amin'ny tany teo le zaza sady mivoto be ny lohan'le zaza dia tonga tao anatin'ny fotoana fijonova volombelona le zaza mbola tsy mahatsiaro tena izy ny azakazaka ny joro vavolombelona za moa dia ny haiko mihitsy hoe finoana inona ny tao anatinao rana bavy marina ny haika hoe finoana inona loatra ny tao anatinao efa dans le comment le zaza mbola nentina ty am-piangonana tsy hoe tany amin'ny hôpitaly fa ty am-piangonana ary le zaza mbola tsy mahatsiaro tena izy efa nijoro vavolombelona he misaotra ny tompo fanarovan'ny tompo moa zany ny zanako fa izy mijoro vavolombelona teo le zaza mihetsika le zaza nomboka nikofoka le fofonainy tsy to tondra fahavelomana nampitolagaga tao moa le zaza tao le anabavy reny mpianakaviany fa tena miaika hoe tena velona ny Andriamanitra ay tena antaniko izy ina ho any tena mahatonga anao tena hoe tsy nitodika tany amina dokotera na hôpitaly na ohatrohatr' zany tamin'le situation
Zaho izy efa nahita ny fomba namonjen'Andriamanitra trany amboako tamin'io zazy io tamin'izany tona voakan'io zazy io. Hatramin'izany tona voakan'io zazy io izy efa tena gafiny ohatrany hoe tena efa niany fahampitena fa sao nahagaga izy izy tsy nety maty mihitsy. Tsy nety nahazo laka tao amin'ny fiainanay Satana. Noho izany izy fantatro fa rehefa tsy nahazo laka tany am-boalohany izy tsy mahazo laka amin'ny fiainako tsony hatramin'ny farany. Manaova mafy. Rehefa namonjy anay hatrany am-boalohany izy dia azoko antoka fa mbola afaka namonjy anay hatramin'ny farany izy. Lehibe ho amin'ny finoanao ranabavy fa maherezy ianao. Alleluia. Inona natonga an'ilay zaza velona foana fofonain'izy to. Le anabavy nanana ny fanamasina tao anatiny. Halleluja. Androany ianao fiainona ny fanamasina eto ahatonga fiainana mandeha be any ambadimbadika rehetra. Ary ny fiainana midy rehetra na mivalavana midy rehetra mombanao Andriamanitra dia misokatra ho azy zany. Ny fanamasina ao anatinao ampisokatra ho azy ny lalana rehetrarehetra. Mino an'izany venao tompoko. Mino an'izany venao. Tsotra ny afatra tamin'ity an'io ty. Aza matahotra izay lalana itondran'ny tompon'ny fiainanao. Na ho any amin'ny taola maina na manao ahoana ny zavatra misy ao amin'ny fiainanao aza matahotra fa izay lazainy dia tanterao. Izay teneniny dia akatoavy. Halleluja. Rehefa niteny tamin'ny Ezekely Andriamanitra hoe maminany tonga dia naminany izy. Dia tonga tao daholo izay nilainy rehetra. Hoy amin'ny teny aminao manomboka androany ianao maminany iny ho amin'ny fiainatokantranonao sy ho amin'ny fiainam-pidiram-bolanao. Lazao amin'ny fidiram-bolanao tsy maintsy misokatsokatra ianao manomboka izao. Tsy maintsy tahian'Andriamanitra amin'ny tokantranoko manomboka izao. Azonao tenena sy averimberina foana zany isan'andro. Dia manaova amaina mafy isan'andro. Na dia tao ohatra midy arany lalana tenena. Nareo mpivarotra analakely be ririka eto tenena. Na dia misy arany korotana za tsy maintsy misokatra ny lalako rehetrarehetra. Tsy maintsy tahina amin'ny fiainako rehetrarehetra. Manaova amaina mafy androsony e. Fahamarinana zany ry havana. Hitahanao ane ny tompo. Ampandresanao ane Jesosy. Ny zavatra ilaina tsy vola amin'ny karena fa fofonaina mafy. Fofonaina ataovy izay atsapahanao an'io fofonaina io. Halleluja. Ny olona rehefa manana fofonaina dia velona izy zay. Zay ny ahafantarana fa velona ny olona anankiray izy manana fofonaina. Ary ny olona ny ahafantarana fa mpanompon'Andriamanitra mpanompon'Andriamanitra anankiray izy manana ny fanamasina. Meteza ho fenona ny fanamasina androany. Hitsanga asika. Ho antsika vahoaka Antananarivo sy ny manodidina rehetra. Mahafaly ny Amity Chapel International ny manolotra ho anao fitombavaka lehibe ho amin'ny andavanandro. Ny alady manomboka amin'ny 7 ora maraina ny fidirana voalohany ary amin'ny 10 ora latsaka fahefany ny fidirana faharoa dia tena goavana dia goavana ny fotoana isaky ny alady. Ny alatsinainy amin'ny 12 ora atoandro hatramin'ny 2 ora latsaka fahefany dia fotoana lehibe iarahana amin'ny pasteur Tovonarivo Tremarivony hitondrana mambavaka manokana ny asanao ny fidiram-bolanao ny makasika ny fiarina rehetrarehetra ny tena hoentina mambavaka isaky ny alatsinainy amin'ny 12 ora. Ireo rehetrarehetra ireo dia ho totosaina etsy amin'ny mongo te andrefanambojanaary izany fotoana lehibe sy goavana rehetra izany. Tongava tompoko fa andray fahasoavana ianao.